Iafany miarahaba antsika mpanaraka ny fandarana misandratra indray. Tonga tsy miarahaba aho dia namantehitra ka izay no mahatonga anay miarahaba antsika rehetra izay tonga mitafa sy mijery izao fandarana izao. Ary mirary soa antsika lalandava satria ny firarian-tsoa dia tony fahalavavany ary tsy lany amamina ary nafisaky ny lela ozy ny olo-maventy dia mirary ny soa. Engany samy ahita ny tadiavintsika ary samy ahazo izay ilainy amin'ny toerana misy antsika tsirairay aby. Izay angamba ny firarian-tsoa hitako tsara sy mendrika antsika satria samy manana ny ilainy olona ary samy mitady izay tadiaviny. Eo anatin'izay zavatra izay dia raha fitenina dia nanana loha hevitra isika tamin'ny herinandro lasa iny ary efa maromaro no hevitra izay nentsika teto toy ny filazana fa hoe misy toetra efatra ny zanak'olombelona raha jerena amin'ny ankapobeny. Ao ny azo lazaina hoe sanguin, ao ny nerveux, ao ny bileux ary ao ny lymphatique. Izay toetra efatra izay dia efa nanaovan'ireo manam-pahaizana maro fandinihana na ara-pahasalamana zany na eo amin'ny toetra zany na eo amin'ny tontolo manodidina dia tsapa fa azo sokajiana efatra ireo toetra ny zanak'olombelona sy ny tontolo manodidina azy. Ary efa nentintsika teto nandritra ny herinandro maromaro zay ny karazana toetra roa voalohany dia ny toetra ny sanguin voalohany izay ny faritantsika hoe toetra na afo mampiseho endrika mafana sy mahery herisetra sy ny toetra ny nerveux izay mampiseho toetra na saina sy manodidina izay saina zay na nybatizentsika hoe toetrana rivotra. Tamin'ny herinandro laza moa tsika dia nijery an'izay toetra zay amin'ny ankapobeny hoe tohitoy izao ny toetran'ny olona nerveux amin'ny ankapobeny. Androany kosa tsika dia hiditra amin'ny antsipiriany hoe ohatranina ny fisehony raha eo amin'ny ankizy madinika, ohatranina ny toetra hitanan'izay raha eo amin'ny tanora ary ohatranina ny toetra raha eo amin'ny olona efa manana tokantrano sy lehibe ary ny toetrany rehefa any amin'ny fahaterana ny olona. Mba ahafahantsika mamaritra mazava tsara sy mahamoramora ny ahitantsika hoe reto olona reto dia ao anatin'ny sokajin'olona manana toetra nerveux na toetrana olona manana toetra rivotra. Ny zaza nerveux zany no hidirantsika androany hoe ohatratrotranina ny hiaban'ireo zaza nerveux reo. Ny zaza manko dia toetra natoraly ao aminy, toetra voajanahary, toetra fototra ka eo no ahitana ny tena toetra ary toetra izay entiny eo amin'ny fahazazana eo no entiny rehefa lehibe izy. Raha ohatra ka tsy voafehy sy tsy folaky tsika fony fahazazana ny toetra ny zaza anankiray dia iny no entiny any amin'ny fahalehibiazany. Tsara ny toetra entiny eo dia manana toetra tsara izy rehefa lehibe, ratsy ny toetrany eo dia lasa ratsy toetra izy rehefa lehibe. Ary marihana moa fa efa araky ny ohabolana hoe ny tarehy ratsy ny tsy azo ovaina fa ny toetra ratsy kosa azo ovaina, ka noho izany dia azontsika ovaina soa matsara ny toetra. Ary marihana ihany koa fa ny olombelona dia voajanahary ao amin'ny toetra tsara sy ny toetra ratsy. Na inona ny toetranao, na sanguin anao, na nerveux anao, na bileux anao, na lymphatique dia misy toetra tsara ao anatin'izy io ary misy toetra ratsy ihany koa. Ny zaza nerveux dia mora fantatra izy eo amin'ny fiarahamonina, mora hita izy eo amin'ny fiarahamonina satria ny toetrany dia toetra manintona sy toetra manaitra ny tontolo manodidina azy. Misintona ny masony rehetra, misintona ny fony rehetra, misintona ny sainy rehetra, izay no ahafantarana azy. Mitovitovy amin'ny toetrany sanguin ihany saingy ny azo kosa somary malefadefoka kokoa sy misy taktika bebe kokoa. Ny zaza izay tondra ny toetra nerveux dia ahitana ny toetra be resaka toy ny efa voalaza mahazatra, toetra tia miresaka, toetra mipelipelika, toetra izay ahitana hoe mandresy lahatra ny olona hafa, mahita zavatra ronina, mahita zavatra resahana, mora mitomany. Izay ny toetra raha voadinihana dia hita avy hatrany fa hoe petsopetsona ny vavany, mbola kely izy dia efa mahay miresaka, mahay miteny, kinga kokoa noho ireo zaza namany. Faharoa, tia mipetraka tsy mapetraka toerana anankiray, tia kitikitika tsy mapetraka fa mikitikitika zavatra maro ary hitanao fa somary kingakinga saina izy raha mitaha amin'ireo namany manodidina azy.
Zay toetra zay dia manamarika ny fiainany amin'ny fahazazany. Ohatra raisina amin'izany eo amin'ny sakafo dia tsapa avy hatrany fa tsy matombona amin'ny toerana anankiray izy amin'ny sakafo, fa zara raha lany ny sakafo dia efa ilalao ihany ny ao anaty lohany. Zaza tia milalao be izy ary zaza tia mikitikitika sy manimba kilalao. Raha zay sakafo tia mifidy sakafo sy tsy mihinana be da be zay no resahantsika dia mazava ho azy avy hatrany ny toe-batana, fa tsy hanana toe-batana vaventy no fosana sy matanjaka izy, fa somary toe-batana madendenika sy manifinify ihany ny azy, saingy kingakinga sy mailamailaka. Dia efa fantatra antsika zany fa hoe ny zaza eo anolohantsika dia zaza nerveux. Eo dia mifandray tsara ny toetra n'ilay zaza sy ny toe-batany ary sakafo hohaniny. Ary eo dia fa tsara marihana fa raha mila zaza nerveux ianao ho avetivety ny vatany na hoe hanana toe-batana manaitra, dia efa any amin'ny fahazazany izany, dia efa manomboka fehezina amin'ny sakafo hohaniny. Efa verimbainay eto an-trano fa hoe ny fanakanana ny zaza ray amin'ny toetra natoraly eo aminy dia tsy dia mahatsara azy loatra, fa ny fitaritana azy amin'ny toetra mindrimindrika kokoa no tsara sy mahomby ary ahitana vokatra tsara. Ny fanakanana ho iaho na ny fibedesana rano fotsiny amin'izao dia mety hanimba ny toetra fototra ao amin'ilay zaza, ka izay zany no zavatra ezahantsika ho elana ny fanimbana ny toetra fototra, fa fanatsarana ny toetra fototra no ezahantsika ho apetraka sy voizina amin'izao fandaharana misandatra izao. Raha izay ny sakafo hohanina, izay ny toe-batana, dia tsaratsara mitsika zany no mijery izay zavatra manintona azy amin'ny sakafo hohanina mba ahafahany manana toe-batana matanjaka sy nofosana. Raha voaratsy ny sakafo dia misy fiatraikany any amin'ny nifiny zany, misy fiatraikany amin'ny fahasalamany zany, dika zay zany mety harary lava izy, mety ho ratsy nify izy, ary dia zay zany no ilantsika teknika manokana amin'ny fanomezana sakafo azy. Tsy zavatra manintona ny masony, tsy zavatra ilainy no omena azy, ary arahana amin'ny kilalaony sy ny sisa izy. Ampiarahana ny kilalao sy ny sakafo hohanina dia mahomby bebe kokoa. Mila fanetretenina be da be zany, ary mila fanaraha-maso be da be zany mba ahafahana mahazo ny kanto sy mahazo ny tsara eo amin'ny zaza nerveux. Fa raha toa ka olona mora sorena sy olona mora tesitra dia iaraha malala ny vokatra azy, fa zaza manifitify, zaza somary marefirefy ara-pahasalamana kanefa somary tonga saina. Zay zavatra zay dia misy eo amin'ny fianarany, zany hoe raha ohatra ka zay no hitantsika eo amin'ny toetrany, zay no hitantsika eo amin'ny sakafony, zay no hitantsika eo amin'ny toe-batany, dia misy fifanohizana any amin'ny asa sy any amin'ny fianarany zay zavatra zay. Zany hoe any am-pianarana izy zany dia efa miomana antsika fa zaza mitabataba lava izy, zaza mpanembatsembana ny zaza manodidina azy, zaza mipelipelika tsy mapetraka mihitsy. Raha mpampianatra tsy mahafantatra zay psikolojina zaza zay zany dia ho bedy lava izy, ho voarara lava izy, ho voafatopatotra izy, ary tsy ho tiany ilay mpampianatra. Fa mila fantatry ny mpampianatra zay mitay zaza zany hoe zaza nerveux zaza io, ka mila entina amin'ny taknika ihany koa ny mamey sy mampianatra azy. Averina tsara fa zaza kinga saina sy olona tia resaka izy, ka any zany dia efa mipetraka. Aza manantena ka hoe andehanao zavatra mikasika ny vatana izy, fa zavatra andrebirebena ny saina no hita be da be eo aminy. Ao am-pianarana zany dia mila sehatra malalaka izy, mila somary malalaka izy amin'ny kilalao ataony, amin'ny fifandraisany amin'ireo namany, eo amin'ny fomba fanehoan'ny hevitra, satria manana hevitra maro izy ary mora mandray ny lohany. Zay zavatra zay zany dia anisan'ny zavatra goavana izay tokony ho fantatry ny ray aman-dreny sy fantatry izay mpampianatra mampianatra azy, afaka manome be da be izy ary mora mandray. Safaty mora mandray, izay omena azy ka hainao mame azy dia mirakitra anaty lohany, saingy mora manadino ihany koa izy. Eo zany dia mila verimberina matetika sy mila taitairina matetika, mila omena sehatra maro izy, ny mijery télé, ny fanaovana kilalao maro isan-karazany fandray amin'ny fianarana. Reny rehetra reny zany dia anisany fitaovana sarobidy ho azy ahafahany mameno ny ao anaty lohany sy ahafahany manome antsika ny tanjona fihetsika tratrariny. Raha ampy ny fitaovana omena azy dia anisan'ny zaza farany izay mahay izy eo amin'ny
sehatra ny fianarana na eo amin'ny fahazazana zany. Tsy sarotra ho an'ny zazany ariveo ny maka telo voalohany ao am-pianarana, tsy sarotra eo aminy fa miankina amin'ny fanarahany ray aman-dreniny azy sy miankina amin'ny fampitany ilay mpampianatra ny zavatra tiana omena azy. Eo amin'ny resaka namana sy ny kilalao dia efa nentsika tetiany hoe zaza izay tia miresaka izy, zaza tia maneho hevitra izy, zaza tia mitantara ny zavatra hitany izy ary manisy tongony sy manisy haingony zavatra rehetra, mandainga madinidinika izy. Izay zavatra izay dia anisany toetra izay rakitapisaka ao aminy, ka anjarantsika no mandanjalanja sy mifehy azy mba tsy hitatra lavitra loatra zany, satria mety hasorenan'ireo namany rehefa lehibe izy. Ka raha voafehintsika aty amin'ny fahatanyrano izay zavatra zany, aty amin'ny fahazazany, dia miaina bebe kokoa zany any amin'ny fahatanyrano. Anisan'ny zaza tia milalao ihany koa izy, zany hoe raha manana vola na manana enti-manana tsika ray aman-dreny dia ao meo kilalao maro isan-karazany izy, ary kilalao mampiasa ny sainy no mampiasa be da be fa tsy mampiasa ny vatany. Na dia tia pelipelika sy tia raharay izy dia ny zavatra mikasika ny sainy no amena sehatra malalaka kokoa. Raha tany amin'ny toetrana hafa dia zavatra mampiasa vatana no resahantsika, satria manana herim-batana matanjaka izy isika. Fa raha eto amin'ny ariveo indray dia zavatra ilana ny fanitaran'ny saina sy mahamoramora ny andraisany ireo zavatra maro manodidina azy. Ny ordinateur kely, ny fijereny ny télé isan-davataona, ny fividanana boky, ny fanaovana kilalao mora simbana nefa mora amboarina, ireny rehetra zany dia anisan'ny kilalao tiany. Eo amin'ny namana izy dia tsy anisan'ilay fitarika toy ny taria amin'ny hafa, fa anisan'ny fampilalao sy fampiomehy sy fampianatra. Matetika ny zaza ny ariveo dia akafiziny olona lalandava, mahafinaritra lalandava satria tia mimeme, tia milalao, tia misangisangy, tia mamorona. Ka ho an'ny olona izay manana toetra mifanakaikaiky an'izay dia anisan'ny zaza mahafinaritra ny zaza ny ariveo. Ary izay zavatra hitany androany dia tantarainy rapitso, ary hatsarainy dia manome daholo ny olona rehetra hoe ity dia zaza mpamorona sy mpanao afetsifetsena madinidinika. Izay raha toa ka resahantsika tsotsotra ny fisehony eo amin'ny fahazazany. Izay zavatra izay dia manana anjara toerana goavana amin'ny fitombosany, manana anjara toerana goavana eo amin'ny fahatanyrany, satria toetra fototra. Ka raha ay ny mitazona an'izay toetran'izay, manala ny ratsy, ny lainga, ny fipelipelehana amin'ny zavatra tsy hitondra amin'ny maso azy, dia lasa hery lehibe ho azy zany ao amin'ny fahatanyrana. Ny fahatanyrana dia mampiseho avy hatrany ny fiezahan'ilay zaza hamolaka sy hifehy ny toetrany amin'ny itiavany azy. Izay ny fahatanyrana. Raha tany amin'ny fahazazana izy dia mbola feno tahotra sy fanarahana ny tenin'ny ray aman-dreniny, eo amin'ny fahatanyrana kosa dia maneho ny heviny izy ary miseho fa mahafehy ny heviny, mamaly ary miseho fa mahafehy ny tontolo manodidina azy. Ka izay zavatra izay dia anisan'ny entina hanambarana fa hoe raha voafehintsika any amin'ny fahazazana izy dia moramora ho azy maneho ny heviny amin'ny fomba tsaratsara kokoa sy mendrimendrika kokoa. Raha izy koa hatramin'izany raha zaza tia miresaka no tonga eo amin'ny fahatanyrana dia lasa zaza tia mamalivaly. Raha tsy voafehintsika tany amin'ny fahazazana izy dia tsy voafehintsika intsony aty amin'ny fahatanyrana. Raha navelan'ny resaka be loatra ny zaza tany, manapaka ny tenin'olon-dehibe, ny teny ratsy sy ny sisa, dia miomana fa ato amin'ny fahatanyrana izy dia tsy ho voafehintsika intsony fa ny teny ratsy sy hanapaka ny tenin'olona rehetra, ary ny heviny ihany no ho asehony sy ho ampanjakany. Eo amin'ny fahatanyrana dia ny toetra voalohany hitantsika eo aminy dia manana toetra mahasahisahy izy, manana toetra miteny, ary azo lazaina fa miteny loatra ary indraindray. Misy zavatra izay hitanao hoe zavatra tsy ambarantelo any an-trano no tonga aty an-tokotany. Ny zavatra izay misy ao anaty trano no tantarainy aty an-tokotany. Ny zavatra izay tsara ao an-trano ao dia voatantara aty an-tokotany. Somary tia sehoseho izy, somary maneho hevitra izy fa manatombony,
eo amin'ny fananana saina. Lava tongotra izy, izany hoe tia mandeha lava, tia mifandray amin'olona izy, tia miresaka izy, tia mifandray amin'olona, tia misangisangy. Ary izay sangisangy izay, araka ny lazaiko tamin'ny heriny, dia tsy mahazaka sangisangy nefa izy. Izany hoe raha mitsikitra olona izy dia tsy matanty, tsy kerina loatra. Asehony amin'ny fahatanjahany ihany koa ny fahakingany saina, ny fananan'ireo voabolana maro isan-karazany, ny fahaizany manodina an'ireo resaka, fitantarana ireo zavatra maro. Anisan'ny endrika hita eo ihany koa ny fitiavany ny sera, izany hoe tia mivarotra. Any amin'ny fahatanjahany dia efa hita ny fifanakalozana, na eo amin'ny entana zany, na eo amin'ny saina zany, na eo amin'ny namana zany, dia hita avy hatrany. Eo amin'ny resaka fianarana dia manatombona izy any am-pianarana, ary manahirana aza satria zazabe tabataba kanefa mahay raha. Eo no manahirana azy. Raha mipetraka eo akaikiny ianao dia sady mahavita miaina izy no miresaka aminao. Ary izay zaza tsy mitandrina amin'izay fotoana izay dia mihaino ny resany fa tsy maharaka ny lesona dia tavela. Ny sainy dia afaka manady aingana dia aingana, afaka manao ny tombo sy ny ala, ary izay tombony lehibe ho azy izay eo amin'ny fianarana. Ny taranja izay tiany sy hainy dia tena azahoany noty ambony dia ambony. Izay taranja tsy tiany dia antonotony ihany, kanefa noho ny izy izay kinga saina araka izay voalaza izay, sady matanjaka ny saina no kinga, dia misy tsobotsobony azo ny hatrany amin'ireo zavatra tsy dia tiany loatra raha toa ka hain'ilay mpampianatra ny mifehy azy ao am-pianarana. Izay zavatra izay dia ilana fitandremana ho an'ireo olona izay manodidina azy, ho an'ireo miara-mianatra aminy izany, satria resaka fianarana no ny resahantsika. Ho an'ny ray aman-dreniny, izany hoe manara-maso azy tsara mba tsy hitabataba ao am-pianarana, satria raha voafeny hitabataba sy mifelipelihana ao am-pianarana dia hanana noty tsara sy ho tsara kilasy izy ao am-pianarana izay misy azy. Ho modely ho an'ireo namany, satria averiko ihany fa kinga saina izy, matanjaka ny lohany ary aingana ny lohany. Izay zavatra izay dia tombony ho an'ireo zaza nerveux, voafehy tsara any an-tokantrano, voafehy any am-pianarana. Eo amin'ny sehatra fahasalamana dia araka efa voalazantsika teo fa raha tany amin'ny fahajazana izy no efa nizarintsika tamin'ny sakafo ilain'ny vatana sy ilain'ny saina amin'ny teknika isan-karazany, dia tia amin'ny fahatanjahany dia tsy mila irahana firy intsony izy, tsy mila teknika be intsony, satria efa zatra tany amin'ny fahajazany, efa fantany ny zavatra ilainy dia manaraka an'izay, ka miankina amin'izay ny toe-batany. Raha toa ka ny toetrana rivotra na ny nerveux ka ampy sakafo sy manana toe-batana tsara, dia manatombo ny goavana eo amin'ny sehatry ny fiarahamonina sy ny sehatra izay alehan'ny rehetra izy. Ny vatana tsara sy ny saina matanjaka dia varavarana misokatra amin'ny sehatra rehetra izay alehany. Raha kinga saina sy mahay kanefa kely vatana dia somary ambanimbanian'olona sy esesony, ka dia mila ezaka maromaro kokoa vao maharesy lahatra olona. Fa raha manana vatana tsara sy saina kinga dia mora mandresy lahatra olona ary malaky tafita eo amin'ny fianarana. Izay no ilantsika ny fahaizana mifehy azy eo amin'ny sakafo hohaniny, mba hiavahany amin'ny sakafo hohaniny eo amin'ny fahasalamany sy eo amin'ny toe-batany. Raha tsara fototra ihany koa izy amin'ny sakafo hohaniny dia izay zavatra izay zany rehefa tonga any amin'ny fahatanjahany izy dia mahalana ny marary, mahalana no sedrainy aretina, tsy dia tratra ny aretina loatra izy. Fa raha ratsy fototra izy tany amin'ny fahajazany dia ilay zaza-kinenidina sy marary lava, ny aretin'orona, ny sinusite, ny areti-tratra, ny areti-maso, reny rehetra reny dia anisan'ny taratra fahatarana fa nerveux ilay olona na manana toetrana rivotra. Areti-maso iaho, aretin'orona, sinusite, areti-tsofina, areti-tratra, areti-tenda, ireo rehetra ireo dia anisan'ny aretina izay maheky mahatratra azy. Misy ifandraisany amin'ny toetran'ireo aretina voalaza ireo, ary misy ifandraisana amin'ny fomba fiainana izay nambarantsika tany amin'ny fahazazana. Tsy kisendrasendra fa zavatra azo hazavaina ara-tsiantifika tsara,
zany aretina zay voalazako teo zay. Mbola miampy ny aretina eo amin'ny taovam-pisakafoanana rehefa lehibehibe izy raha toa ka tena tsy voafehy tanteraka izy tany amin'ny fahazazana. Eo amin'ny resaka fitiavana dia somary manahirana ihany izy amin'ny resaka fitiavana satria tia tsapatsapa sy tia lalao, ka dia lasa ataony toy izay ihany koa ny fitiavana. Toetra ao aminy izay zavatra zay, tsy hoe akory ditra fa toetra ao aminy, ka zay raha tany amin'ny fototra izy no efa misy izay toetra zay ka tsy voafehintsika, tsy nanana lamina sy nanana fepetratsika tany amin'ny fahazazana, dia lasa misy tsapatsapa eo amin'ny akamaroany ny zaza ny arbe. Tsapatsapaina indrindra fa ny zazalahy. Ny zazavavy kosa dia jejojejo, azadiny fa kinga saina izy, marani-tsaina izy, malaky takatra ireo olona izay fantany fa tia azy, ary mora ho azy ny mamiazy ny ilain'ilay olona. Ary zay zavatra zay dia atombony lehibe eo aminy. Ny fananany saina matsilo mahatakatra alohan'ny olona sasany ny zavatra mety hitranga rehefa avy eo. Zay toetra zay dia mitarika any fampirafesana raha toa ka tsy ampy ny lalàna mifehy azy eo amin'ny fahazazany sy eo amin'ny fiatombony fahatanjorana. Lasa tonga fijangajagana, lasa mitondra eny ny filalaovana fitiavana. Anisan'ny kasinga milalao fitiavana be indrindra ny olona ny arbe, na eo amin'ny fahatanjorana zany, na eo amin'izy rehefa manambady, na hatrany amin'ny fahaterana. Vitantsika ny an-dalana eo moa zany. Na mijery tareny aritsika dia hita milaza ny ilay zaza tsy matotra, zaza tia mimeme, zaza tia misangisangy, zaza tsy mety matotra lalandava. Efa any amin'ny fahatanjorana izy fa mbola tsy ahitana fahabatorana hatrany. Lasa raisiny toy ny kilalao daholo ny zavatra rehetra. Lasa mime lalandava izy, lasa misangisangy lalandava izy na any amin'ny fahatanjorana. Mahafinaritra eo amin'ny namany sy ny filalaovana sy eo amin'ny kilalao, saingy misy fotoana mahasorena rehefa tena misy zavatra matotra tiany atao. Matetika ny ray aman-dreny sy ny olona miara-miaina aminy no sorena satria efa miditra ny zavatra matotra, izy mbola milalao sy milehatra. Eo amin'ny fiarahamonina dia manatombo ny lalandava izy satria rehefa eo dia mahafinaritra, mahita zavatra resahana foana izy, hainy mifandray amin'olona rehetra, fantany rehefa ratsiratsy dia mandositra izy, mahita fampimezana izy, mahay mampilalao izy, mahita zavatra mahatsikaiky izy. Ka eo amin'ny fiarahamonina dia anisan'ny olona ilain'ny fiarahamonina izy, ary mampitambatra ny olona izay manodidina azy, mampianatra ny olona ny zavatra tsy takatra ny saina, indrindra fa ho an'ireo namany izay mitovitovy toetrany, dia miavaka avy hatrany izy amin'ny fahafahany manome ireo fahalalana izay tsy hitany namany sasany na tsy takatra namany sasany. Zay no eo amin'ny lefiny fitiavana, fahasalamana, fiarahamonina, eo amin'ny fianarana, eo amin'ny fianakaviana, ary eo amin'ny toetrany amin'ny ankapobeny. Zay toetra zay dia manamarika avy hatrany eo amin'ny fiarahamonina izay idirany rehefa hiasa sy hanambady izy. Rehefa hiasa sy hanambady izy dia moramora ho azy ny miditra amin'izay sehatra zay satria manana safidy izy amin'ny taranja izay ianarany, ary taranja izay voafehany dia hiavahany satria mana-talenta izy, na eo amin'ny resaka vava izany, na eo amin'ny resaka saina zany, na eo amin'ny resaka toe-batana zany, na eo amin'ny resaka fiarahamonina zany, fa voalazantsika tany amin'ny fahatanjorana. Dikan'izay dia manana sehatra malalaka kokoa izy eo amin'ny sehatry ny asa. Olona manana talenta bebe kokoa, afaka manao mpanakanto izy satria ny vavany mailaka, afaka manao teknisiana izy satria tia kitikitika sy tia karokaroka, afaka manao asa sosialy izy satria tia fiarahamonina, afaka mivarotra izy satria tia misera ary mahay misera, mahay mampiresaka sy mampiainga ny zavatra nentiny, afaka manao asa kanto izy satria jejojejo. Dikazay eo amin'ny sehatry ny asa sy fidirana eo amin'ny fiarahamonina dia manana tombony raha mitaha amin'ireo namana hafa izy. Manana toetra sarika lalandava. Ny olana eo aminy dia izy tsy matody zavatra atao, tia ny raisina daholo ny zavatra rehetra kanefa tsy todiny.
raha matody ray na roa izy dia efa zava-dehibe zany. Ny olana ananany dia tia miresaka loatra izy ka lasa mampiady olona sy lasa mandainga. Ka sarotra ho an'ireo fiarahamonina ny atoky azy sao dia mba efa nandainga indray ary izy zany. Na sao dia mampiady olona indray ary izany. Raha tadidintsika teo amin'ny fiarahamonina hoe aho dia zavatra miafina ny an-trano no avoaka ny atetokotany. Ny zavatra izay nitenenany aza tenenina mihitsy no voatantarany any amin'ilay olona lazainy fa ananany tsy ambara telo. Kanefa manana tsy ambara telo efatra sy efatra izy tika zay fa olona 9 sy 7 ny tantarana ilay izy. Fa izay zavatra izay no anisan'ny toetra, tombony sy alana eo anatin'ny fiarahamonina. Eo amin'ny lafin'ny tokantrano dia fa voalazantsika tany amin'ny fahatandrano fa mora ho azy ny mahay sy mifidy ilay olona teny. Saingy tsy mafiorina ny fitiavany. Eo no olana ananany dia noho ny tsy fahamatorany eo amin'ny fitiavany. Tsy mafiorina loatra ny fitiavany. Misy ihany ireo mafiorina eo amin'ny fitiavany, saingy vitsy. Misy zany ireo nerveux mafiorina amin'ny fitiavany rehefa tia dia tia ary jetsy makarakara tokantrano, indrindra ny vehivavy. Fa ny akamaroan'ny lehilahy izay manana toetra nerveux dia somary jejojejo, tsy dia tia mandray andraikitra loatra ao tokantrano. Faly manatitra ny vola sy zavatra ilaina izy, fa ny fandraisana andraikitra amin'ny vatana dia tsy dia talentany loatra. Tiany ho azo daholo ny zavatra rehetra, na olona io, na vehivavy, na fitiavana io, na asa io tiany ho azo daholo, dia lasa sakana izay zavatra izay. Izay milaza fa mety iovaova asa matetika izy, satria araka ny voalaza teo izay zavatra omena sy ampianarina azy dia mora aminy ny mandray an'izay zavatra izay. Dikazay miova asa matetika izy. Eo amin'ny lafin'ny tokantrano izy dia atahorana ho isy fiarahavana ny tokantrano satria isy fampirafetsana sy isy tsy fandraisana andraikitra be loatra. Tsy ampy ny fitiavana omena. Amboalohany dia mafana ny fitiavana omena fa miena tsikelikely zany. Ary be vava izy ka na ny marina entin'ilay olona miaraka aminy aza dia takona no vavabe izay omena. Raha izy ny diso dia izy indray ny avy vavabe kokoa noho ianao izay manana ny marina. Raha ianao lasa teo moa no diso dia vao mainka am-pepony sy tsy antsony ka dia tsy fantatra intsony ahoana ny atao miaraka aminy. Ka izay toetra izay no manahirana eo amin'izay olona izay manana toetra nerveux. Mora mahazo vola izy kanefa tia mandany vola. Manan-talenta maro izy tsika izy. Mora mandray izy. Ary izay zavatra izay dia atombony ao amin'ny zavatra ataony. Mora mahita asa, saingy mora miara-miasa. Mora mahazo vola, saingy malaky mandany vola. Manana sehatra maro izy ahafahany mampita ny fahaizany. Ary tia ny olona izy, saingy mety anana olana ara-tsosialy raha tsy vitandrina. Eo amin'ny tontolon'ny asa efa voalazantsika izay hoe malalaka ny sehatra saingy mila mitandrina izy amin'ny vavany sy pietsiny sy tsy faharetiny amin'ny zavatra atao. Manao asa tsy dia tonga lafatra loatra. Atombony tsara tarehy fa famaranana zara fa vita. Maimaika izy manao azy. Dia toy izany daholo ny ataony amin'ny asa rehetra. Izany hoe fantatra fa hainy ary vitany ary tena ao amin'ilay traikefa saingy anaovany azy dia vita alasafay. Hainy fa ataony alasafay. Dia izay zavatra izay zany no manahirana azy aminazy. Sahirana ny mpampiasa azy satria fantatra ao amin'ny valeur kanefa tsy azo ilay valeur. Ka izay zavatra rehetra izay zany no anisan'ny sehatra ahitana azy eo amin'ny sehatry ny fiarahamonina, eo amin'ny sehatry ny asa, eo amin'ny sehatry ny fitiavana, eo amin'ny toetra ny ankapobeny. Amin'ny fiarahamonina dia misongadina izy satria mpanolo-tsaina mahay, mpahame fahafinaretana sy fifaliana ao amin'ny fiarahamonina, fandraisana andraikitra malakilaky. Ny andraikitra maharitra tsy azo amena azy fa tsy vitany, fa ny andraikitra malaky kosa dia talentany. Manana anjara toerana goavana izy eo amin'ny fiarahamonina satria afaka manambatra ny olona maro, afaka mampiavana ny olona miady, kanefa raha tsy mitandrina dia mampiady ny olona mitambatra ny olona. Izay angamba raha entiko amin'ny famitinana sy amin'ny ankapobeny ny toetra ny nerveux eo amin'ny fahazazana sy eo amin'ny fahatandrana ary eo amin'izy rehefa lehibe. Eo amin'ny fahaterana dia toetra hita eo aminy dia mbola mitohy lalandava amin'ny toetra izay voalazantsika teo, izany hoe tsy manaiky antitra na eo amin'ny fomba fitafy, na eo amin'ny fomba fihetsika, na amin'ny fomba fiteny dia tsy manaiky antitra zany izy. Raha vehivavy izy dia feno makiazy lalandava ny tarehiny. Ary jejo lalandava amin'ny fomba fiakanjony. Ny lehilahy dia mitovy amin'izany, na dia efa antitra ary izy dia ny masony mbola 12.
Ary tsy maintsy misy ankizy iray na roa kely eo akaikiny. Ary izay zavatra zay dia ahitana azy fa hoe olona manana toetra nerveux izy. Amin'ny fahasalamana dia rehefa antitra izy dia marary lava satria amin'ilay ajejoavany sy eo amin'ny toetrany dia mety olona tia toaka sy tia sigara izy any amin'ny fahatanyrana sy eo amin'ny toetra mahalehibe azy. Zay raha fitipitentsika amin'ny ankapobeny, raha omena amin'ny ankapobeny ny toetrany nerveux dia miandry ny fanontaniana. Satrinay dia satrinay ny mbola hiresaka eto. Raha ny resaka nerveux ny resahantsika dia betsaka ny zavatra azo ambara, betsaka dia betsaka, kanefa manapetra ny fotoanantsika ary tokony efa hiditra sehatra hafa isika manaraka, ka dia mametraka velomandra-fiaona indray, mametraka ny fisaorana ho anareo izay manaraka sy mankafy izao fandaharana izao. Azonareo alefa MP na amin'ny laharan'ny tarby izay misoratra ao ambany ao ny afatra sy ny zavatra tianareo resahana aminay. Afaka miditra Facebook ihany koa nareo amin'ny koloaina fa afaka mandray anareo izay. Misaorana manokana ny TV Sisel, misaorana ihany koa ny Sera Studio izay nanampy amin'ny fanangonanareo hevitra izay nomenanareo sy fanatotosana izao fandaharana izao. Tsy adino ny misaotra anareo izay manaraka an'izao fandaharana izao, izay miantso, mandefa message, mandefa MP sy tonga any aminay. Saorana lehibe nareo fa fanomezana hery sy tanjaka ho anay hanohy izao fandaharana izao izany. Amin'ny herin'ny androany toy izao indray tsika manao misimisy, amin'izay ngamba efa miditra dingana hafa atsika fa tsy mijanona amin'ny sanguin sy nerveux intsony. Kanefa raha mametraka fanontaniana nareo na mangataka dia mbola ho azavaina misimisy izay tsy mazava aminareo. Saotra tompoko, amin'ny herin'ny androany toy izao indray tsika miresaka manao misimisy.